Dia saika hanao inona teo izany izy iny? Tsy haiko a! Efa nifanarahanay hoe tsy mifaneligelina mihitsy aloha mandra-pahavita ny fianarana. Mety hisaraka mihitsy izy roa. Fa ahoana? Tsy haiko fa ohatran'ny nanao fara-teny hafahafa be izany ilay bandy. Fa fara-teny ahoana? Tsy haiko ny filazan'ireny na hoe kafara na hoe inona fa hoe averiny tonjesika any ambanivohitra hono zany. Lasa koa ty mandeha ndraka fa mandoto rano. Mando mirevy milamina eto. Bonjour Jarisy. Jarisy, Jarisy. Manao na vinantiko. Ary taiza foana ianao izany tsitsy izany fa mitaitaina be nge raha sendra mamanao e. Ataiza se? Ino problème-nao amiko Ravoavy? Sady anao moramora, zafy tsy vinantonao zay. Tsy haiko mihitsy. Ny azoko antoka fotsiny izao dia hoe tsy faly amiko mihitsy ny ray aman-dreniny. Ie, marina aloha izany. Mitrongy vao homana. Fa neniana kosa fitiavana madio avy ato am-poko. Ndana anao mandeha agny, allez! Fa za koa maninona anao? Tsy hainao manify tsy anao mihitsy magnelingelina za amin'ny fiainako an! Sao dia mba fa tsy rariny intsony koa nataonao fitsaratsaranao anah. Raha ohatran'ny hoe izay no hampilamina fiarahanareo. Misaotra aloha amin'ny fandavan-tenanao e! Fa aleo mihitsy amin'izao. E! Tsy milamina amin'izany ny saiko raha tsy mandray andraikitra amin'ny fiarahanareo aho. Tena efa nahiko mihitsy izay. Tsy nampatory andro aman'alina mihitsy. Fa izao an, aleo tonga dia resaka vantana amin'i Jarisy mihitsy ny atao e. Sady ho aiza koa me. Ka mahafaty anao hamaly an'izany? Tena re be question loatra. Za mihitsy ne mampisalasala anah ry maman e! Zao ary mbola tsy vita n'inon'inona akory dia efa samy mandika ny teniny Jarisy. Fa za ki mahita hoe fitiavana indrindra no manosika azy hanao an'izany e. Tegna nagnalako foko ndraiky e, ary nataoko mahita, ary nampitrahako hafatra amin'ny viavy tsy manjary. Zava-doza koa izany. Ambale agny rô zegny maman ka, sady za fa tsy tia ino. Tsara ho any mintsy koa fa sipa fangoloka tsy vanona. Enao anga boka sa kilemena ka tsy hita vehivavy hafa ankoatran'io. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izaho no hafatra io tokantrano io Dingana amin'ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia afo intsony fa dia fefe. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo miara-mamaha. Tiany ianao, ianao tia azy, hifameno ianareo tsy hisaraka. Tegna zay ny teninao farany zao. Tegna zay. Ohatran'ny tsy ao mihitsy ianao izany. Tena miasa be ny saiko ry maman a. Fa maninona? Tena tsy hitako intsony mihitsy hoe inona no ataoko. Alamino tsara aloha ny saina. Sao marary eo, marina e. Efa miezaka be mihitsy izaho. Tsara izany. Fa izaho ary maman tapa-kevitra ihany. Hiresaka amin'i Jarisy aho. Izay ange ilay efa nitenenako anao e. Tsisy zavatra tsy vita mifampiresahana izany mihitsy. Fa raha vao misy miziriziry, tsisy zava-banona io. Eny e. Tena tsapako nisy hadisoako mihitsy koa aloha ireny avy dia nandroaka be an'azy ireny e. Hum, tena tsy diso mihitsy ianao. Fa ianao ve nihevitra fa raha mbola nijanona teny tsy grave lavitra noho ireny ny zava-niseho teo? Zay koa aloha e. Azafady ramatoa, mba mila fanazavana kely aminao aho. Ohatra, fa misy inona no. Miarahaba anie tsy vita akory e! Aa! Tsy manana fotoana hifanazavana ela aminao aho fa mba te hitantara ny toetra ratsin-janakao. Fa tsy mazava amiko anie ramatoa ny tianao lazaina e! Fa misy inona e? Mba nanao izay rehetra rehetra hanasoavana ny zanakao izy nefa kay vehivavy tsisy fotony. Sa ny vavanao re ramatoa? Dia eritreretinao izany hoe vato aman-kazo izany aho nitaiza, nanabe, nanolokolo an'iny zanako iny tamin'ny lalana tokony ho alehany? Tsisy raharahiako an'izany na fasika sy biriky koa aza e! Efa mahaletra ny ahy ny ataonareo mianakavy. Ramatoa Rasendro, raha sitrakao re, aza vao misimisy kokoa fa tena tsisy azoko mihitsy izay lazainao marina e! Aa, tsy haiko izay ifandraisanao azy fa izay fotsiny e! Mba atao soa nefa mandefy niveau. Dia handeha ho any ambanivohitra ianao izany? Aa. Mbola hanao examen aloha za, dia aorian'izay aho tonga dia ho any. Tsara be ilay fanapahan-kevitrao. Zanako ankizy Rasoa tsy mba nanana safidy ohatr'izany. Fa ahoana? Izy ary izao tsy fantatra hoe afaka hiatrika fanadinana ve sa ahoana ko? Ry maman a! Sao dia mba tokony ho resahako ihany ary ny dadany? Sao dia izy mba afaka hamaha an'io olana io? Tena tsy mety izany an! Ka mety efa tonga saina kosa anie izy na sahala amin'izany e! Tena aoka mihitsy aloha kia, marina mafy e! Aiza ary ny ahafantaran'ireny dikan'ireny zavatra ataony ireny? Tena aoka marina ka! Indray arako. Tsisy azoko aza zavatra teneninao. Fa n'inona no nataony e? Naninona le zanako e? Manitsakitsan-janako le zara sondoza anareo. Maninona? Dia efa mba voamarinao tsara ve izany zavatra teneninao izany? Hay efa tsy mino sa efa te hiaro raha sady. Hum. Tsy miaro an-janako aho akory e. Efa fantatrao tsara hoe be ny olona tsy tia an'iny zanako iny, be ny mpanenjika azy eto an-tanàna. Izay no mahatonga ahy miteny anao hoe hamarino tsara aloha. Ka adala zany Jarisa ny endrikendrika azy. Efa mason'ny roa zao mihitsy no hita fa lehilahy niaraka taminy. Andriamanitra o! Andray! Zany izy rehefa tsy misaina amin'ny fahantrana e. Efa mandadilady amin'ny tany reto no harenina dia mbola tsy misaina ihany. Zao re ny izy ramatoa Rasendro. Aleo re fa raha ohatra tokoa hoe maro izany resakao izany an, dia ho anariko izy, teneniko, ahitsiko mihitsy amin'izay zavatra tsy mety ataony e. Aa, za efa tsy mila fifanaseraserana amin-janako intsony manomboka androany. Ary tena mitombina ihany kay ny ahiahiko hatramin'ny voalohany fa kay hanararaotra ny fahatsoran-janako ilay kala môly iny. Hum, mba hadihadio tsara ihany aloha ramatoa Rasendro sao dia hanenina eo ange tsika e. Aa, zay nenah. Tena olona marina mihitsy re ry Andriamanitro ny fiainana ity e. Ah, lazao izay tena marina. Aiza ve ka ty olana lava foana ny miainana tery mianaka. Aiza re ianao Andriamanitra ô. Jereo ny fiainanay e. Andriamanitra ô. Andriamanitra ô. Fa inona mampimenomenona ny piso e? Ny fiainana lesy ry Mimi be a. Ialahy ange lesy ry Beloka tsy mba mieritreritra n'inon'inona fa nenaha. Katsakatsahan'ny saiko daholo ny lavany sy ny sakany e. Fa sakana iza indray izany katsahanao izany e? Raha atao laoka dia aleo tsy atao rony fa ritra fa za tsy tia an'le saka le saka ritra. Hum. Efa tsy fotoana mivazivazy intsony ange lesy zao ry Beloha e. Aleo mba atao matotra amin'izay le resaka e. Mbola le resaka Zarisy sy Zarasoa ihany ve zany le ty? F'inona indray? Za ange efa miteny an'lah hoe mandreraka anao aho io resaka io e. Raha elah no nahita, tena tsy te hamerina hitantara an'izany intsony aho na miaina amin'ilay izy ary e. Hitan'lah, za nefa mandinika fa mety hoe sangisangin'ankizy fotsiny io, tsingeringerin'ankizy e. Fa tsika lehibe no tsy maharaka ny kilalao intsony dia fanina e! Humm! Fandinihako anazy indray nefa lesy an! Efa tena hatraty tenda-kely mihitsy ny haavon'ny rano. Vava anie lesy! Nanaovandreo sendra zany e! Ahoarana e! Tsy zakako mihitsy. Tena tsy zakako lesy a! Izay no zava-nisy. Tsy haiko hoe inona mba tena ao an-tsain'i Kala. Ka Jarisy kosa anie izany nivadika tamin'ny fifanarahana e. Ka mba raha anao kosa moa no teo amin'ny toerany e. Raha marina izany dia tsy hamela an'izany fotsiny aho. Ka inona izany ilay tianao tongavana? Hoe miforoporonin'i Jarisy izany? Raha manana porofo izy dia tsy voentiny mba hifanatrehana fa tsisy zavatra mandeha ho azy amin'izao izany. Fa le rangahy ty ve maninona e? Ka tsy efa mazava ve ny tantarainy hoe nahita lehilahy tao amin'ny tranon'i Zarasoa izy ka inona indray? Tsy azo ekena kosa aloha izany fa mba mila fanadihadiana lalina izany fa sao dia mba misy zavatra ambadika. Tsia! Ho lany andro amin'izany eo ianao. Za tsy mavita. Dia rehefa tsy mavita ianao dia aleo izany handray an-tanana an'izany. Ka maninona koa raha tonga dia tsorina raha misy fitiavanao manokana an-dRaviky sy Zarasoa? Izay indray ianao sy ny fahasarotam-piaronao fa sao dia averinao fa olona adala ary aho. Hita fa zaniko. Raha izay manko izy dia aleo hangina. Tsy zazakely ange za Rasendra e. Matoa aho mandray an'izany fanapahan-kevitra izany. Ka mba mahalasa saina ihany manko amin'ity fiarovanao an-dreo lavareny ity. Misy tsy mazavazava mihitsy. Ny sainao no tena efa lasa lavitra. Tsy zakako mihitsy. Tena tsy zakako. Fa fa inona no nataon'i Rasendra an-dry e? Ankoatra ny ankoatra ny hoe tsy fanomezam-boninahitra an'lah dia kala Zarasoa lazainy fa hoe kala môla hono, mahantra velona, mitatamoka fotsiny any amin'ny jarisy, izy daholo hono miantoka ny fiainantsika, tsika hono efa mahantra velona mitrosona amin'ny tany ny harenina, patati patata, tsy hitako intsony e, izany rehetra rehetra izany, ny famingavingany an'lah manko fotsiny. Tena zany anay lesy ry belohako no tena tsy zakako e. Tsy zakako lesy ry beloha. Marina e. De inona akia ny atao zany a? Chut! Ka lahy ange lohan'ny vavy e. Ialahy zao no tokony hanome inona ny hevitra tokony atao. Ny an-dry koa zany, ady firaisana io. Tsy misy an'izany lahy sy vavy izany intsony, tonga dia miara mi-combat tsika roa. Tss, efa tsy resaka vazivazy intsony hoa zao. De, de inona ary nefa ny atao e? Inona ny eritreritrin-dry? Eny e. De tsy maintsy hoe za zany no miteny, za aloha mahatsapa hoe za koa maraniranintsaina koa noho ndry hany e. Elah koa zany. Andraso aloha, andraso aloha e, inona re no atao e? Ay, andraso fa hitako ny hevitra. Andao hiakatra any Antananarivo. Any tsika mahita ny marina, hadihadiana daholo hoe ahoana marina ny tena fandehany. Ohatran'ny mety ihany izay piso a! Fa za nge akia piso tena reraka be mihitsy ny saiko e! Ohatran'ny diso fanantenana zany aho. Ny amin'inona? Ka hitan-dry efa nanantena zavatra be dia be mihitsy aho hoe mba hiova ny fiainantsika. Tsy haiko e! Fa raha izao no mitohy, tsy ho tratrantsika mihitsy ny nofin'izao tontolo izao. Hum! Aza mieritreritra an'izany lesy Beloha fa za mbola eto a! Nga ialahy nefa zao tsy nihinana mihitsy raha hatramin'izay ka! Toko ty amin'ny taon-jezika maninona vita eto ihany ny fiainantsika. Ah, mieritreritra an'izany. Ah, marary be lesy ny saiko a. Milatsaka mihitsy ny lesy ny ranomaso. Mieritreritra ny fanaratsian'ny olona lahy. Belokelika. Tsy hako mihitsy mijery ny mason'lah. Miasa be zany saiko zany Raviky malala. Ah, andeha andeha aloha za ka, andeha haka saina kely aho. Ho aiza? Hum? Ndeha hivoaka ny iray dia hisotro toaka. Dia mamotry ny alika indray vao miverina eo. Za rangaha raha alika raha tsy alika gasy e. Alika vazaha, chien de race, espèce rare. Eo tena. Mahatsiravina aty. Olona alika. Mbo atao ihany izay mbo mety amin'ny tony fa mahatsiravina. Mba mipetraha kely lesy aloha azafady. Oui papa. Fa iza indray moa mbola nandefa an'lah tany amin'i Zarasoa tany? Avelao any rô zany ka. Sady zay koa nefa nisaraka e. Fa sao dia heverin'lah moramora ary izany hoe nisaraka e! Mba mila fanazavana lesy e! Moramora kosa aloha ianao e! Tsy adala izy matoa manapa-kevitra ohatran'ireny. Na izany aza e! Mba olon-dehibe mifanaiky anie tany e! Tsy za koa no te hiala e! Fa nisy porofo mihitsy. Fa porofo inona ary? F'iza anefa miteny an'lah mandehana any? Tegna fôtiko ndraiky ny papa e! Variagna loatra za tambanivolo taty. Nefa izy agny raha mampiditra bandy foana. Za kosa aloha tsy hanaiky raha ohatra ka ny volako nanaovany fiainana any. Aleo asaina averiny daholo ny lany rehetra taminy. Fa ianao ve adala e? Zaza mbola mianatra anie iny e! Dia aiza no ahafahan'ny mamerina ny volanao? Ary tsy ohatr'izany koa raha sendra nitondrana ny vinanto. Hay! Fa tompoina sy lelafina faladia! Nefa jereo zao nao indray ny asiany. Ka manana porofo an'izany izany ianao? Sa omeny lakolosy tokana any indray? Na lakolosy na sonnerie tsisy iraharahiako an'izany fa ngoloka le zarasoanareo. Fa ny jarisinao Anjely a! Tsisy pentina mihitsy izany. Tsy hitako koa inona foana mbola arovarovana an'io. Tsy miaro aza sanatria. Fa mba marina kosa ny teneniko aminao. Eny re ry valabe ny fahamarinana ô! Rehefa mangidy koa zany toako e. Sao dia misy liva kely ty toako ty e. Eh! Oe! Toko manaitra ramatoa Rasendra. Perepetra dia raiso ny vera. Mts! Za nga tsisy fotony ohatranareo mianakavy. Iza no lazainao tsisy fotony? Za ve de tsisy fotony? Tazeno kely ao vavanao a. Volanay nanaovana fiainana. Mody mampalahelo nefa saka manafy koa. Ode! Aiza koa? Za nga mbola nangataka tany an-tranonareo na ohatrin'iny a? Mbola tsy nihinana vary na pangra io Tony, mbola volanay daholo. Ok kely ny toakako fa za raha vidy aty ko vola aty ahoana? Ohatry ny olona adala. Ny herim-pon'olona sy izay tsy havany eran'ny tanàna eo. Sady amin'izay anaovan-janakao makorelina. Iza no makorelina? Sao dia mba tsy tafavoatra loatra vavanao zany. Zanako dia anao makorelina. Zany no izy e! Raha tsy izany ve hiompy lehilahy any Antananarivo any? Mieritreritra ny tsy hita manko fa mibaribary tsara ny haratsian-toetra. Tsy mahavita an'izany Zarasoako, hendry be iny. Io re olona! Volanay ny lanin'izy mianakavy! Mpisoloky! Aza mifalala baraka fa tsy mety a! Aza mifalala baraka ohatr'izany! Dia haninona? Toriko ianao! Hay! Ianao mamo indray no miantso polisy! Za tsy hiantso polisy fa miaramila! Ray camion! Tokotoko eo daholo manaoka an'itony! Za tsy te hahalala an'izany a! Fa ny fantatro fotsiny a, avereno tsy misy banga na ny kely! Vereninareo mianakavy ny volanay. Raha tsy te hahita. Te hahita hozy tia iza angaha zany tia ka haninona. Mbay. Miala koa mandeha ihany e. Aloha fika mpamosavy. Inona ne zany resaka zany raha Mba koa taratasy hoe za Jarisa azafady e. Ka tsy hitanao io taratasina kaonty eo ambany masonao io? Ka anaovako taratasy iny fa tsy ekeko intsony izao. Tsy maintsy toriko iny. Fa misy ino maman? Le ravoavin-doza iny e! Fa naninona anao indray izy e? Dia tsy taitra mihitsy ianao manontany an! Na dia efa fandrahonana izao ara no nahazo ahy. An? Tegna marigny ma zegny ke? Zay indray ianao sy ny akanga tsy aman'ora anao. Fa ilay rangahy ity izany tsy hin'olona mihitsy raha tsy efa mahita olona mitsitra. Fa amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ny ravoavy hamono anao izany e? Ka na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana tsy maintsy miaro tenako aho. Toriko iny. Zay mihitsy maman, aleo miaro tegna, commence ratsy raha ty e. Mba efa voadinikareo mianaka tsara ve zao zavny zavatra ataonareo zany? Dona fahafaham-baraka antsika amin'izao eo amin'ny fiarahamonina. Fa le rangahy ty ve maninona e? Za ve niaro tenako de za ndray no afa-baraka? De ahoana ny fitsaran'olona antsika amin'izany? Ny amin'ny inona? Olona ohatran'ny ravoavy ireny mbola gadrainao? De ahoana ny fankahalan'ny olona antsika amin'izany? Na mbola zao tontolo izao ara ny mankahala anah tsisy iraharahiako an'izany. Mba adinoy tsara ihany aloha. Fa zao kosa aloha teneniko anao re Tody a! Raha mbola ireny olona ireny no arovanao eto foana dia hody any amin'ny ray aman-dreniko aho fa za indray dia tsy hampijaly tena eto aminao eto foana. Efa mba voahevitrao ve zao izany teny izany? Ka ny anao toa ohatran'ireny fahavalo ireny indray no arovanao ko. Zay mihitsy maman ô! Fa zao papa a, tsy vita mora io. Ahita mafy aminahy regny mianakavy manomboko zao. Ah, manao ahoana Jarisy a? Aiza Ravoavy? Fa, fa misy inona e? Mila miresaka aminazy za zao de zao. Fa ahoana e? Lala tsy manjary. Reniko andeha menacegny. Fa, fa menaceny ahoana ny reninao e? Ranga mitapitapina igny e. Vehivavy ny resy de ampitahoragna. Tsarisy a! Efa fantatrao anie ny toetran-dRavoavy e! Inona moa no tokony handraisanao an'izany fa indrindra hoe rehefa misotrosotro izay izy ka mamo tsy manao vava mamo ireny e! Ino moa diriko aminjay igny? Tsara zanagna mety ho aka azy. Ka eny hoa, aza manao an'izany hoa ianao fa ianao ve dia vaovao amin'ny toetrany e! Za tsy maintsy aloha anjegny, ao moa izy? Matiko fô izy niany! Tsarisy a! Tsarisy a! Aza manao an'izany hoa! Aza manao an'izany! Aza manao an'izany hoa ianao! Efa fantatrao anie ilay toetrany e! Zay tsy anaovagna alifahagna na fonja na fasika miambigna azy. Hay! Tena mifona re aho e! Mifona e! Mifona Hajarisy e! Lelafiko ny faladianao hoa e! Lelafiko ny faladianao fa ho aiza moa izay mianaka e! Mifona, mifona re, mifona. Zao ary a, calmeko fona fô kô misy raha mahazo an'i mamako tsy vita mora aoka hazava. Eny e, ao fa, ao fa teneniko mafy izy e, teneniko mafy izy, teneniko izy e, misaotra anao. vehivavy mihitsy ity a! Fa inona foana ianareo vao hoe mahita vehivavy zao e? Raha sendra ary an-tsena ary, ataoko mahita vehivavy. Ianao koa aty, ataoko mahita vehivavy. Atra ary ka atra aty e, za lazaiko anao tsara. Henoy ah, za efa mahita vehivavy be dia be, fa tsika tokam-po, ianao ihany tiako. Mialà re fa mahatsiravina ahy e! Fa misy inona indray e? Aza mody adala eo tony. Fa inona indray zava-doza natao tany? Fa za naninona zao? Aza modimody fanina eo. Aiza ko? Ny ain'olona mihitsy no efa fofony, efa tonga hatramin'izany. Io taokataokan-dozana io ihany no mahatonga an'izany izao. Oadray. Fa za namono an'iza? De firy no maty, de firy no naratra, de firy no tsy hita popoka, de firy no tsy manan-kilovana? Za aza ataony tia an'izany. Vehivavy no ataonao an'izany fa vehivavy mbo resy de zany no anaovana an'le olona. Vehivavy iza? Fa raha sendra, raha sendra maman'i Jarisy. Ny ve raha sendra sy. Kitako! Mivovo ohatry ny alika. Vovo ary an-tsena mibandy mirevotra ary ngengenge zao. Ka na mivovo izy na maninona izy, zonao angaha mampikombona ny vavany. Henoy aloha. Fa ianao zany raha ataon'ny olona ohatran'ny fako ara dia mbola andefitra foana. Fanambanina, fanaviraviana, fanendrikendrehana, zany rehetra rehetra zany dia mbola leferin'ity. Ka ny ataonao ihany ange mahatonga ny olona manao an'izany e. Tony efa tena tsisy saina mihitsy. Avelao rangahy hifampitady ô! De izy ravarava sy lalana lalana. Ha! Io loha be tsy misasa an'ity io ihany. Ataovy tsara e! Hahita zava-doza amin'io ty. Zany no efa teneniko foana isan'andro hoe mahaiza hoa miaina, mianara miaina. Ndeha hianatra hiaina indray aloha zany lah ravao fa tsy mahay. Alao aty ka. Hianatra hiaina e. Rapaty. Ma, manao ahoana ma? Mody mamamamy eo nefa saka manafy koa. Hum? Tsy azoko. Fa tsy handeha tsara avela tsisy mody any Tsikeloka anjarisa indray ty io. Aa, hifanazava resaka fotsiny ny anton-diako. Mody hanadio tena any. Tsisy akory hoe fa lasa Ravoavy sy Raviko vonjena. Aa, ndraso aloha tsy izany ne e. Diso fihevitra fotsiny izy fa olona tsinontsinonako akory iny hitany tany iny. Inona ny rarahiko an'izany na inona anao na inona anao e! Sady aza mody miala eo ry kalakely ty fa hita fa makorelina a! Ah ndray kosa e! Mody mampalahelo eo. Ary tandremo sao dia mandeha mandrebireby ny zanako any dia efa miteny aho izay a! Eny e, izay fitsaranao anah re tsy maninona fa avelao izay mba hifanazava resaka aloha. Tsy ilaina hoa! Ka mila miresaka izay fa tsy tiako izao endrikendrika izao ka! Hay, andana fa ho hitanao tsara izany atao hoe raparapa izany. Ny vola nel nanaovana fiainana tany averina Ramanakambo. Ao re fa onerako daholo ny volanareo e! Saingy izao aloha za mbola tsy manana. Be geste nefa ny fahantrana rehefa mila nempotra. Lasa mandeha fa maharikoriko anah. Andray. Mamo. teo e. Oy! Toa tonga tampoka teo koa ty? Za rehefa tonga teo teo fa nanatretrana fa nareo mbola tsy teo ko. Oay! Zay zao vao nieritreritra mihitsy hoe andeha hiakatra any Antananarivo any aloha hiresaka amin-dry dia hanontany an'izay tena marina amin'io resaka io fa hum. Za koa anie ry neny tsy nilamin-tsaina mihitsy tany e! Dia naleoko mihitsy aloha nidina. Sa tsy efa nahoraka be taty indray ve izao ilay hoe zanahary mpirafy an'i Zarisy? Oy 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 oy! Tsy vitan'ny hoe mahoraka, manala baraka, manakorotana, manimba zavatra be dia be mihitsy. Fa nanala baraka ahoana ry dada? Humm! Tena hatsiaka akia ny tafin-damba taty an! Menatr'olona ny fahafaham-baraka. Fa hono tokoa ary zara, inona marina ny tena zava-mitranga tany? Tantarao aloha fa tena miakatra mihitsy ny prépitation-ko. Zao ry dada a! Nanana namana izay aho tany a, nanana olana be izy, dia nanampy an'azy aho. Namana lasa vehivavy? Mangina aloha. Avelao izy hitantara. Vehivavy re a! Sss! Ary tena olona adala mihitsy le Jarisy iny. Vehivavy ve de mahasaro-piaro? Efa tenenina, avelao izy hitantara oa! Aa! Petraho re nareo tsara, nareo ve hatramin'izao dia mbola tsy miova foana? Tsy ndry manko miara-miaina amin'io. Jereo amizao ny ataoniko. Efa niova akia zay a! Efa tsy mirary tsony ny tsongony io. Efa vita fanefitra. Maman, nagnino moa anao? Tena mba fa tsy rariny eky raha ataon-dRavoavy mianakavy anakahy. Tsy azoko. Ka reo mianakavy izay mifanena aminakahy dia mitady ady jiaby. Henatr'olona foana tsy hamaliako andreo. Za raha soa koa nagnanjegna anao. Anao raha nahita vava nataony izany eh. Efa aleoko foana nangina. Fa koa tsy izany mifampijinja teo izahay roa. Ataovy sérieux oa. Eka oa. Grave koa zegny e. Fa zao raha ambarako anao Jarisy eh. Za tsy mila anao mifanerasera amindreo intsony. Fa mbola tia anao za. Fa koa tsy izany dia aleoko maty. Tsy ahitana ka amin'ny fiainako intsony ianao. Ino zao dikan'izany ki? Aleoko maty hoa. Maman, anao rô aza miteny karanjany ka. Ka zay ny marina. Ke anao fô voa mafy. Hum, dia ataovy ary ahitanao azy. Hozoniko mba mitaranaka anao mihitsy. Atoizo aloha ny tantaran-dry ka. Io ve tsy hiteny foana? Izany hoa. Tadidinareo moa ry dada sy neny tsy aro? Humm. Hay, le hoe saika tany ry natory le jarisy mamo be tonga tany amin-dry iny e? Ie. Ny maman'iny an, niangavy anah hoe mba hipetraka any amiko hono tsy aro fa mikorontana be ny fiainan-tokantranon'ny zareo. Izany hoa. Dia ahoana? Ka ra, raha izany ange akia izany e, tsy hasarotam-piaro izany nenazy e! Aa ry Neny a! Tena izany mihitsy. Fa hoe ahoana ary e? Ka io Tsiaro io hoa manana namana be, Tsito izay ny anarany. Dia mipetraka tany izy. Dia io Tsito io foana no irahany maka kahie aty amiko ianarany hono, f'izy miafina any dadany. Tssss! Hay ve zavatra tsisy dikany izany. Ssss. Azo ifanazavana tsara izany. Azavaina izany dia efa milamina. Ssss. Mandeha indray ny tantara. Aa. Tena zay ki vao azoko le izy a! Zay vao tena mazava amiko. Humm humm de ahoana? Ka raha za aloha ny ahy, raha ny hevitro mihitsy dia tsy mifampiresaka amin'i ry Jarisy intsony e! Satria na ny fihetsika nataony tamiko, na ny vava nataon'ny mamany anah rehetra tena tsy zakako. Fa nataon'ny mamany ahoana koa ianao e? Tsy hitan'i dada fa tena afa-baraka be ne za e! Teny an-dalana teny za notabatabainy be hoe makorelina hono. Re razako ô! Andriamanitra ô! Oay! Aiaiaiaiai! Te ahoana akia izany ny amin'izany? Hum! Inona moa no raharahiako an'izany e? Madio ny ahy ny eritreritro. Ka ny anah akia mampiasa saina ahy le ahoana izany ny hanohizana ny fianaran-dry e? Ny fianarana mihitsy? Tsy vitanay sy dadanareo anie izany e! Aza matahotra an'izany nareo mivady. Fianarana izany an, efa natomboka dia tsy maintsy faranana. Kala matikambo ty, amin'ny fomba ahoana? Nga ianao mahay mazia? Amin'ny fanampian'Andriamanitra ko. Za rehefa tsy nanao ratsy dia mino tsara mihitsiny aho fa ampiany foana aho, tsy manary anah zany izy. Hay moa mbola misy an'izany Andriamanitra izany Ravika. Ary mety mino aho fa mety hety izay. Ampian'Andriamanitra tsika roa. Za koa mbola tsy nanao ratsy izany mihitsy. Raviko ny tsy haiko. Ao fa tafiditsika. Aza atao an'izany kosa izy ry dada a. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo miara-mamaha. Tiana ianao, ianao tia azy, hifameno ianareo tsy hisaraka. Tandrifin-drahona izay mety hitranga, avelao Andriamanitra hanjaka. Tiana ianao, ianao tia azy, tso-drano azo atao ny terala asphalte. Fifanajana sy fifandeferana. Avelao ireo ny mpatoerana. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izao no hafatra io tokantrano io Dingana ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia afo intsony fa dia fefena.